Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny zoma 22 desambra 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 23 desambra 2023 amin'ny enina ora maraina. Mila malina hatrany ny eny an-dranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, Andrahona Mahalana, hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny iray metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko fa mety hanorana ny maraina ny manodidina ny Mahanoro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hadino mpanoza ranomasina, haavon'ny onja, aotra faingo enina hatramin'ny iray metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona vitsy ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe ny ranomasina, avo ny onja, manodidina ny roa metatra, hisy alon-drano madinika avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra, hisy alin-drano madinika avy atsimo. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko, mety arahin'orana tandrifin-drahona ny alina. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra, ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo enina hatramin'ny iray metatra. Tanjon'ny vilanandro hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka indraindray. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo enina hatramin'ny iray metatra. Anonjabe ao anaty oram-baratra ka mety hahatratra iray faingo dimy hatramin'ny roa faingo efatra metatra ny haavon'ny onja. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, andrahona vitsy, ho avy avaratra andrefana na andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo telo hatramin'ny iray metatra. Anonjabe ny ranomasina rehefa ao anaty oram-baratra ka mety hahatratra iray faingo dimy hatramin'ny roa faingo efatra metatra ny haavon'ny onja.